Hivavaka isika. Andriamanitra Ray sy Zanaka ary Fanahy Masina, izay fototry ny finoanay. Misaotra Anao izahay noho ny fahasoavana izay omenao anay isan'andro isan'andro. Misaotra Andriamanitra ô noho ny famindramponao rakofanao famindrampo isan'andro isan'andro izahay. Misaotra Jesosy, Ianao tsy mba kivy aminay fa mifona ho anay mandrakariva eo ankavanan'Andriamanitra Ray. Misaotra Fanahy Masina, Ianao mitari-dalana anay, manitsy anay, mananatra anay. Misaotra, afaka handray izao fampianarana izao izahay. Tahio mba ho azonay tsara izao ary fitaovana fotsiny aho fa Ianao Fanahy Masina no hampiteny. Dia amin'ny anaranao Jesosy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Voalohany indrindra dia misaotra an'Andriamanitra isika mahatratra izao fankalazana ny fahafolo taonan'ny zanaky ny Fiangonana Loteranina Malagasy eto amin'ny tambajotra serasera Facebook izao. Manarak'izay dia faly miarahaba ireo zanaky ny Fiangonana Loteranina Malagasy rehetra izay manaraka izao mpanaraka ity fandaharana ity. Manolotra fisaorana ny admin izay nanome anjara ny teolojianina vehivavy. Ny kristianina vehivavy sy ny kristianina lehilahy dia nantsoin'Andriamanitra hitory marina sy madio ny Teniny. Tolorana fisaorana ireo teknisianina rehetra izay mampita izao fampianarana izao, ary manolotra fisaorana ny mpandika teny tanana izay mampiaty ny marenina. Ny fampianarana atolotra antsika izao dia ny amin'ny fahasoavana marina, finoana marina ary ny fibebahana marina. Raha nanao ny fanitsiam-pivavahana na ny Reformasiona i Martin Lotera dia izao ny teny filamatra izay noraisiny. Soratra masina irery ihany, fahasoavana irery ihany ary finoana irery ihany. Ny soratra masina irery ihany no itsarana ny zavatra rehetra, ary ny fahasoavana sy ny finoana dia ao amin'ny soratra masina koa no ahitana azy. Andeha àry hojerentsika ao amin'ny fizarana voalohany inona izany fahasoavana marina izany. Ny fahasoavana dia fanehoan'Andriamanitra ny fitiavany antsika olombelona izay tsy mendrika izany. Fahasoavana no itiavan'Andriamanitra sy hamonjeny antsika fa tsy mendrika izany isika. Ho antsika olombelona rehetra tsy ankanavaka na amin'ny foko inona na amin'ny foko inona, na amin'ny firenena avy aiza na amin'ny firenena avy aiza no toloran'Andriamanitra maimaimpoana izany fahasoavany izany. Raha tsy misy io fahasoavana io dia tsy afaka ho voavonjy isika. Ao amin'ny Testamenta Taloha dia imbetsaka ny teny hoe fahasoavana no midika hoe fitia. Ao amin'ny Genesisy, Genesisy toko faha-6, andininy faha-8 dia izao no voasoratra ao hoe, Fa Noa kosa. nahita fitia teo imason'i Jehovah. Ahoana àry ny hevitr'izany? Ny hevitr'izany dia izao, Fa Noa kosa nahita fahasoavana eo imason'i Jehovah. Ka ny voambolana hoe fitia eto dia midika hoe fahasoavana. Ka isika olombelona izay nohasoavin'Andriamanitra dia tsy mendrika izany satria nahoana? Satria mpanota isika. Izao no voalaza ao amin'ny Romana, Romana toko fahaenina, andininy faha-23, dia izao no voasoratra ao, Fa fahafatesana no tambin'ny ota, ary fiainana mandrakizay no fanomezam-pahasoavana ao amin'i Kristy Jesosy Tompontsika. Izany hoe fahafatesana no tokony ho anjarantsika, nefa fiainan-danitra, fahasambarana tsy manam-pahataperana, ary fiainana mandrakizay no nomen'Andriamanitra ho antsika noho ny fahasoavana. Fanoloran'Andriamanitra antsika ny fitiavana sy famonjena maimaimpoana ny fahasoavana. Hoy ny voalaza ao amin'ny Efesiana, Efesiana toko faharoa, andininy fahavalo, tapany voalohany, dia izao no voasoratra ao hoe, Fa fahasoavana no namonjena anareo amin'ny finoana. Izany indray àry no mitarika antsika hiditra ao amin'ny fizarana faharoa. Inona moa ny finoana marina? Ny finoana dia fahatokiana ny asam-panavotana izay nataon'i Jesosy Kristy ho famonjena antsika. Io finoana io no fitaovana andraisantsika ny famonjena amin'ny fahasoavana. Raha mino isika dia voavonjy, fa raha tsy mino kosa isika dia tsy mihatra amintsika ilay famonjena fa mijanona fotsiny ho vitan'i Jesosy. Hoy i Lotera, Ny finoana dia felatanana foana andraisana ny famonjena. Midika inona ary izany hoe felatanana foana izany? Midika inona izany? Ny felatanana foana dia midika fa tsy misy na inona na inona ataontsika, tsy misy asa tsara, tsy misy ezaka ataontsika mba hahamendrika antsika mba hahazahoantsika famonjena, fa natolotr'Andriamanitra maimaimpoana ny famonjena ary raisintsika maimaimpoana amin'ny alalan'ny finoana. Tsy lalàna ny finoana fa filazantsara. Hoy i Lotera ao amin'ny foto-pianarana kely izay nosoratany. Izao no voasoratra ao amin'ny foto-pianarana kely nosoratan'i Lotera, Mino aho fa tsy ny heriko na ny saiko no ahaizako mino an'i Jesosy Kristy Tompoko na manatona Azy, fa ny Fanahy Masina no niantso ahy tamin'ny filazantsara sy nanazava ahy tamin'ny fanomezany ary nanamasina sy nihazona ahy tamin'ny finoana marina. Ahoana no ataontsika mba hino? Ao amin'ny Marka toko fahasivy, Marka toko fahasivy, andininy faha-14 ka hatramin'ny faha-29 dia misy ny tantaran'ilay zazalahy izay nampahorian'ny demonia. Nitaraina tamin'i Jesosy ny rain'io zazalahy io satria marary mafy izany zanaka afa-aorian'ny demonia izany. Dia izao no hitantsika ao amin'ny Marka toko fahasivy, andininy faha-22 ka hatramin'ny faha-24. Nitaraina tamin'i Jesosy ny rain-drazazalahy, dia hoy izy, Fa raha mba misy hainao dia mamindrà fo aminay, ka vonjeo izahay. Fa hoy Jesosy taminy, Hainao hoe? Ny zavatra rehetra dia hain'ny mino. Ary niaraka tamin'izay dia niantso ny rain-drazazalahy ka nanao hoe, Mino aho, vonjeo aho ho afaka amin'ny tsy finoako. Hitantsika amin'izany fa ny olona dia tsy mahay mino. Ao amin'ny Lioka, Lioka toko faha-17, andininy faha-5, dia izao no voalaza ao, Ary hoy ny Apostoly tamin'ny Tompo, Ampitomboy ny finoanay. Ny olona ihany koa izay nametrahana finoana ao anatiny dia tsy mahay mampitombo izany finoana izany fa asan'ny Fanahy Masina ao anatintsika ny finoana. Izao no voalaza ao amin'ny epistily nosoratan'i Paoly ho an'ny Romana. Romana toko faha-10, andininy faha-17, dia izao no voasoratra ao hoe, Koa ny finoana dia avy amin'ny toriteny, ary ny toriteny dia avy amin'ny tenin'i Kristy. Izany hoe ny finoana dia avy amin'ny tenin'i Kristy. Ny Fanahy Masina no mitaona antsika hihaino toriteny. Ary mbola ny Fanahy Masina koa no mitaona antsika hamaky ny Tenin'Andriamanitra dia ny Baiboly. Raha mihaino sy mamaky izany isika dia mbola ny Fanahy Masina no miasa ao anatintsika hahatonga antsika hino. Izany hoe asan'ny Fanahy Masina, ny Fanahy Masina no miteraka finoana ao anatintsika. Ka ny finoana aty anatintsika izay vokatry ny asan'ny Fanahy Masina no mahatonga antsika hanao asa tsara sy mahatonga antsika hanana fiainam-pivavahana. Izany dia mitarika antsika hiditra ao amin'ny fizarana fahatelo ka hojerentsika indray ny hoe inona ary ny atao hoe fibebahana marina. Ny atao hoe fibebahana dia asan'ny Fanahy Masina ao amintsika izay mitarika antsika ho amin'ny fieken-keloka ka miteraka alahelo sy nenina ao anatintsika. Tsy mijanona amin'izay alahelo sy nenina ao anaty izay fotsiny fa ny fibebahana dia fandraisana fanapahan-kevitra vaovao fialana tamin'ny zavatra izay tsy nety natao, izany hoe fandraisana fanapahan-kevitra vaovao fiovana amin'ny tsara. Raha nandeha niankavia isika ka fantatsika fa lalana diso iny, tsy nety iny, dia mandray fanapahan-kevitra vaovao mandeha miakavanana. Izany hoe ny fibebahana dia fiovana tanteraka mankany amin'ny tsara. Ao amin'ny fitomaniana, fitomaniana fahatelo, andininy faha 22 sy faha 23 dia izao no voasoratra ao, Ny famindram-pon'i Jehovah no tsy nahalany ritra antsika, fa tsy mitsahatra ny fiantrany. Vaovao isa-maraina izany, lehibe ny fahamarinanao. Izany hoe isa-maraina, isan'andro isika. dia misitraka ny famindram-pon'Andriamanitra. Izany no manambara fa matoa isika mila ny famindram-pon'Andriamanitra isan'andro dia satria manota isika. Satria manota isan'andro isika dia mila mibebaka isan'andro. Ka ny Fanahy Masina no mampiaiky antsika, mampiaiky heloka sy mampiaiky ny fahotana vitantsika. Na dia fantatsika aza fa manota isan'andro isika, dia tsy mahay miaiky heloka isika raha tsy ny Fanahy Masina no mampiaiky antsika izany. Asan'ny Fanahy Masina ny fibebahana, koa aoka isika hamela ny Fanahy Masina hiasa ao anatintsika hahatonga antsika hibebaka isan'andro. Inona no mahatonga ny olona ho miafina rehefa manao ny asa ratsiny? Ohatra, ny mpamaky trano, ny mpangaro-paosy, miafina ireny no manao ny asa ratsiny. Inona no mahatonga azy ho miafina ny manao an'izany? Satria ny Fanahy Masina mampahafantatra azy fa asa ratsy anie io e! Ny Fanahy Masina mananatra azy fa tsy mety anie io e! Fa ilay olona mihitsy no minia mamono sofina. Ilay olona mihitsy no minia mane, mamono ny feon'ny Fanahy Masina izay mananatra azy sy manitsy azy, dia miafina izy no manao ny asa ratsiny. Izao anefa no voalaza ao amin'ny Efesiana, Efesiana toko fahatelo, andininy faha-30, dia izao no voalaza ao hoe, izao no voalaza, Efesiana toko faha-efatra, Efesiana toko faha-efatra, andininy faha-30, dia hoe, Ary aza mampalahelo ny Fanahy Masin'Andriamanitra izay nanisiana tombo-kase anareo ho amin'ny andro fanavotana. Izao ihany koa no lazain'i Lotera ao amin'ny foto-pianarana kely izay nosoratany raha miresaka momba ity fibebahana ity izy. Ny Adama ela izay ao anatintsika dia tsy maintsy hovonoin'ny nenina sy ny fibebahana ataontsika isan'andro ka ho faty mbamin'ny fahotana sy ny fanirian-dratsy rehetra. Rehefa mibebaka marina ny olona dia izao ny zavatra mahafinaritra, omen'Andriamanitra famelan-keloka ny olona izay tena mibebaka marina. Amin'ny fotoam-pivavahana litorjika, aorian'ny fiaiken-keloka, inona no teny lazain'ny pastora? Ambaran'ny pastora ny teny izay nolazainy rehefa aorian'ny fiaiken-keloka dia ambaran'ny pastora ny teny izay nolazain'i Jesosy ao amin'ny Matio toko faha-9 andininy faharoa dia hoy Jesosy hoe Matokia anaka, voavela ny helokao. Ambaran'ny pastora ihany koa ny teny izay lazain'i Jehovah any amin'ny Isaia, Isaia toko faha-44, andininy faha-22, dia izao no lazain'ny Tompo hoe, Izaho efa nandevona ny fahotanao tahaka ny fandevona ny zavona, ary ny fahadisoanao tahaka ny rahona, Koa miverena amiko fa efa nanavotra anao aho. Izany no teny mamy, izany no teny volamena, fanomezan-toky sarobidy omen'Andriamanitra ny olona izay mibebaka marina. Ka rehefa mibebaka isika dia tsy hoe adinon'Andriamanitra ny fahotana vitantsika fa tena tsy misy intsony iny, tsy misy intsony iny eo amin'Andriamanitra. Fa raha misy ny mahalavo antsika dia fahotana vaovao indray. Ka izay no ilaina hananantsika fiainam-pibebahana isan'andro isan'andro. Ao amin'ny Lioka, Lioka toko faha-19, andininy voalohany ka hatramin'ny fahafolo dia misy ny tantaran'i Zakaiosy. Tantara izay hain'ny kristiana tsara io, Zakaiosy. Zakaiosy tsy mpamory hetra tsotra fa lehiben'ny mpamory hetra. Lehiben'ny mpamory hetra nefa i Zakaiosy, nefa inona no nataony? Niaina tamin'ny fanambakana izy. Rehefa tonga niantrano tao aminy Jesosy, Teraka tao amin'i Zakaiosy ny fibebahana marina. Dia hoy Zakaiosy ao amin'ny Lioka, Lioka toko faha-19, hoy Zakaiosy, Lioka toko faha-19, andininy fahavalo ka hatramin'ny fahafolo. Fa Zakaiosy kosa nitsangana ka nanao tamin'ny Tompo hoe, Indro, Tompoko, ny atsasaky ny fananako homeko ho an'ny malahelo, Ary raha misy zavatr'olona nalaiko tamin'ny fanambakana, dia honerako avo efatr'heny izany. Ary hoy Jesosy taminy, Anio no tonga eto amin'ity trano ity ny famonjena, fa izy dia zanak'i Abrahama koa. Fa efa tonga ny Zanak'olona hitady sy hamonjy ny very. Zakaiosy. ilay niaina tamin'ny fanambakana. Rehefa nibebaka marina izy, niova marina izy, dia hoy izy hoe, Indro tompoko, ny zavatr'olona izay nalaiko tamin'ny fanambakana dia onerako avo efatra heny, ary ny fananany aza dia nozarainy tamin'ny hafa. Izany no fibebahana marina. Tena niova tanteraka Zakaiosy. Nilaozany ilay fanambakana nataony teo fa nonerany ny zavatra izay tsy nety nataony. Tsy nijanona teo amin'ny fanonerana fotsiny Zakaiosy fa niova nanao asa tsara ny fananany dia nozarainy tamin'ny malahelo. Nanao asa fanasoavana ny hafa i Zakaiosy. Izany ny olona rehefa mibebaka marina. Nandray maimaim-poana ny fitiavan'Andriamanitra tamin'ny fahasoavana izy ka tonga mpizara maimaim-poana izany fahasoavan'Andriamanitra izany. Ao amin'ny Efesiana, Efesiana toko faharoa andininy fahafolo dia izao no voalaza ao hoe, Efesiana toko faharoa andininy fahafolo dia izao no voalaza ao, fa asany isika voaforona tao amin'i Kristy Jesosy mba hanao asa tsara izay namboarin'Andriamanitra rahateo mba handehanantsika eo aminy. Ny olona mino ka mibebaka tahaka an'i Zakaiosy no afaka manao asa tsara. Tonga maty manko ny finoana raha tsy arahina asa. Ny asa tsara izay vokatry ny finoana dia tsy afaka misaraka amin'ny fahasoavana sy ny fibebahana. Tsy mety ny hoe efa miaina eo ambany fahasoavana dia manao izay tiany atao ny olona sasany. Efa miaina eo ambany fahasoavana e! Eo ambany fahasoavana dia ataon'ny olona izay tiany ataony. Tsy mety izany fa ny olona miaina amin'ny fahasoavan'Andriamanitra, ny olona miaina amin'ny finoana velona amin'i Jesosy dia miaina amin'ny fibebahana. Tsy maintsy miaina amin'ny fibebahana, manao fibebahana hatrany. Ka mba hiainantsika izany finoana velona izany, mba hiainantsika ny finoana izay napetraky ny Fanahy Masina ao anatintsika. Dia andeha isika hifampandroso, hampandroso ny fitiavana sy ny asa tsara araka ny voalaza ao amin'ny teny fanevantsika, Hebreo toko faha-10 andininy faha-24 dia izao ny voalaza ao hoe, Hebreo toko faha-10 andininy faha-24 dia izao ny voalaza, Ary aoka isika hifampandinika hampandroso ny fitiavana sy ny asa tsara. Izay ny teny fanevantsika. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Dia hivavaka isika. Andriamanitra Rainay, Rainay amin'ny alalan'i Jesosy, Tompo sy Mpamonjy anay eo amin'ny fiainanay manontolo. Misaotra Anao izahay Andriamanitra ô, afaka nandre, afaka nandray izany fampianarana izany. Ianao Fanahy Masina, hitahiry izany ity anatinay, ka hahatsapanay ny hasarobidin'ny famonjenao anay Andriamanitra, satria tsy mendrika izany izahay. Ianao Fanahy Masina, hihazona ny finoana aty anatinay. ary hitarika anay hiaina amin'ny fibebahana isan'andro isan'andro. Dia tahio ny Fiangonana Loteranina Malagasy ka hanana fiainana velona ao Aminao anie Jesosy ny Kristianina ao. Ary tahio ny Fiangonana Loteranina Malagasy ho fitaovana hitaona olona ho Anao Jesosy. Dia amin'ny anaranao Jesosy no anaovanay izany vavaka izany. Amen.